mifidyntsika dia mampindrana fahefana amin'ny olona anankiray. Ka raha ohatra antsika tanora zany tsy mifidy dia manome fahefana amin'ny olona izay tsy lantsika. Ny olona tsy lantsika nefa tsy voatery mahafantatra ny marary antsika tanora tsirairay avy. Je me baserai sur le principe partant du fait que si tu sais pas ce que tu veux, ce sont les autres qui vont imposer ce qu'ils veulent sur toi. Skara miaratsika malala fa ny akabetsaha ponina eto aminy dia tanora avokoa manodidina ny 80 isanjato izay raha tsy diso ao dia tanora avokoa ny ponina malagasy. Zay aloha dia antony lehibe anankiray mba hirosoa ny tanora eo amin'ny sehatry ny fifidianana. Hoe zosadiko fotsiny ny mifidy aho fa isan'ny fandraisantsika tamin'ny nanihoavitsika ny fandehanantsika mifidy. Ka tiako miverina izay ny fahefana mba hanana safidy mandaraka ary mba hanana safidy sy mitambazana zavatra. Moi, personnellement, qui ai décidé de léguer le pouvoir à ma disposition aux dirigeants que je veux. Ny tanora no ankehitriny tsy nohava firenena. Donc zany ny tanora zany tsy mijanona fotsiny ihany hoe eo amin'ilay firotsahana amin'ny fanoratana anarana amin'ilay fifidianana fa tokony hifidy zany hoe s'exprimer tokony s'exprimer zany ny tanora aneo amin'ny safidiny ao anatin'izay. Hifidy aho satria zoako ny mifidy. Hifidy aho mba ahafahako maneho ny hevitra sy ny safidiko. Hifidy aho mba ahafahako manatsara ny ho aviko sy ny taranako.